miarabantsika rehetra indray amin'ity hariva ity ary manasa antsika naraka ny vaovao hatramin'ny farany. Mitohy hatrany ny ezaka ataon'ny mpitandro ny filaminana mba hametrahana ny fandriampahalemana sy izay filaminana izay. Misy ihany koa ny tombanesaka ataon'ny monat isan-kerinandro anaovana jeritotika ny asa vita sy ijerevana ihany koa ireo ezaka izay mbola ho tanterahana. Nisy androany ny fivoriana izay nitotosaina ireo mpitandro ny filaminana Norbert Akotomalala. Falmeravantsika indray amin'ity hariva ity ary manasa antsika naraka ny vaovao hatramin'ny farany. Lafiny sosialy avatrany nanomboantsika ny vaovao manoloana ny zava-misy amin'izao fotoana izao dia ao anatin'ny fandiniana an'ireo olona marefo ara-pivelomana isa-pokotany moa ny fitondram-panjakana ao anatin'ilay tetikasa tokantrano miarina. Andeha arahantsika ny fanadihadiana eo amin'ny sariny Norbert Akotomalala. Azo anjara amin'ny fanoana ara-bola indray ireo mponina marefo ara-pivelomana eto Antananarivo. Araka ny fantatra dia azo 5,000 ariary isam-bolana mandritra ny enim-bolana ireo tokantrano sahirana. Efa mandeha amin'izao fotoana izao ny fanadihadiana isa-pokotany hijerena ireo olona tena sahirana. Araka ny fanazavana dia ireo olona efa nisitraka ny vakitsiny sy ny tosika fameno ireo anaovana fanadihadiana ireo. Toy an'ilay tosika ara-bola tetikasan'ny fanjakana. Izy tia ny zarainy 5,000 nampitombona enim-bolana. Zany hoe telo hetsy le izy dia 5,000 inenina zany. Ny tokantrano le tena sahirana zany tokony hisitraka an'le izy. Mivoaka zany ny lista dia izay misitraka eo dia iny mahazo an'le 5,000 dia après ray volana indray mandray fandroana izy dia après ray volana aorianany indray dia izay ny atao x6 zany. Fanadihadiana moa zany dia makasika ny ao an-tokantrano mihitsy. Jerena eo izy hoe ahoana ny farifarim-piainany izy ve tokony hisitraka sa tsy. An'ireo olona efa nisitraka an'ilay teo aloha zany efa navita fanadihadiana. Raha ohatra izy ireo ka mifindrafindra toerana na mifindra trano dia manahoana ny momba azy ireo? Dia momba an'izay tsy maintsy raisiny eny amin'ny fokotany zany izy. Hoe ito olona ito dia mipetraka teto marina dia anglobenao ilay anarany dia avy eo dia fasanao enquêteur fotsiny. Manampy betsaka ny vahoaka sahirana izao hetsika ataon'ny fanjakana izao ireo mponina marefo ara-pivelomana. Mahasolo le izy ny fanomezana amin'ny fanjakana hisorana anazy satria mitsinjo madinika izy ary mbola entina nohanana anazy amin'ny asany rehetrarehetra. Mamanay moa tsy miasa fa za zany ohatran'ny miasa kely manoteza zaza dia zokinay dia mipaitaponay zany mandony fatranonay dia zao tsy miasa satria efa nijanona le asako dia zay mamanay zany samy tsy miasa dia zokinay ireo zany zao mba mifanampinapy aloha mifanohana amin'le fanampinanay andra-pahitatsy andray. Araka ny fantatra dia isy ihany koa ny tetikasa entina hanampiana ireo olona mbola tsy nisitraka fanampiana mihitsy avy amin'ny fanjakana. Mitombo ny tsy fisian'ny asa amin'izao fotoana izao any amin'ny faritra Toliara, mangony fotsiny ny Kere, manoloana izay tranga izay dia nisy natsangana ny fikambanana VFMT izay niantso ny filoham-pirenena sy ny fitondram-panjakana miara-miasa aminy sy izay tarihany hitondra vahaolana araka ny fampanantenany. Maro tokoa ireo tetikasa lehibe any amin'ny faritra Antsimo andrefana iny izay tokony hitondra tombotsoan'ny mponina Lova Ramanantsoa. Mihasarotra amin'ny fiainana amin'izao fotoana izao ao amin'iny faritra Atsimo andrefanosy iny indrindra ao Toliara sy ny manodidina raha ny marimarina kokoa. Tsy mitsaha mitombo ny tahandreo tsy hanasa anefa misy ireo tetikasa lehibe najora ho toerana izay matory ankehitriny anefa tokony hitondra tombotsoa ho an'ny mponina. Manoloan'izay tranga izay dia nivoaka tamin'ny fahanginana ireo fikambanana olon-tsotra sy ray aman-dreny ao toerana ary niantso ny filoham-pirenena hanatanteraka ny fampanantenany. Ny fomba fijery voalohany indrindra ny iraisany rehetra dia ny fahapotehan'ny Toliara. Faharoa, ny fitombony olona tsy hanasa eto Toliara. Fahatelo, rehefa nijerenay nataony ny fanadihadiana isaky ny fokotany 170 mamaritra ny faritry ny Toliara voalohany ity. Dia maro ny zanaky ny Toliara navita fianarana tena anjely manontolo teny fa nijanona tsy nahita lalakalery noho naveo azo le mari-pahaizana lasa mitarika sikilôposy, lasa mpanapoka vary, lasa manao jokera. Misy indray ny sasany mba nianatra hiany fa ny tonga teo antenatenany teo dia tafajanona koa. Noho n'inona? Noho ny fahasahiranana mianjady amin'ny ray aman-dreny sy ny vahoaka eto Toliara. Ina ny fomba ataotsika handresy lahatra ny mpitondra fanjakana rehetra, ny mpitondra farantapo ny isa-tsokajiny
afaka iara-iasa amitsika ampandehanana ny tontoliara ty. Misy zavatra tokony azo atao eto. Gny raha tena hetahetanay toliara eto zany ambaratsika ray aman-dreny zay miheno resaky zao dia ny orinasa maharitsy manao contrat amin'ny fanjakana 50 tao, 80 tao, tsy haiko 20 tao. Regny zany ro mety aminay eto. Fa tsy hoe anao asa betibety eo manao asa temporaire zany. Hoe misy raha vonjeo ro vetivety dia igny ro atao dia miverina ndray koa rehefa avy eo. Tsy mety zany zay satria tsy zay mihitsy ny tena filana eto. Ndraindraiky moa misy zay. Ataontsika hoe misy asa atao mbotsy tragno, vita igny dia miala koa lafa vita tragno. Miasa lala dia atao gny lala dia raha vita koa lala igny dia rava zay. Tsy zay nefa mitadiavinay. Fa gny ilanay zany hoe hiasa maharitsy, mba misy retirety, mba misy azo antoky ny tokantrano manana fiahiana mahafinaritra. Nanamafy fa manaiky ny famerenareo tetikasa lehibe raha tsy tanisa afa-tsy ny hibazy toliara reto vondron'olona reto mba hahafahana mampiroborobo ny sehatra ara-toekarena sosialy. Manosika ireo mponina any amin'ny faritra Androy Findramonina ny ahitany any an-toerana. Anarivony izy ireo no mitsoaka ny tsy fisiana nateraky ny kere, ny faritra Andrefana sy ny faritra Avaratra moa no tena andehanany reto Findramonina ireto, vola ravoavy. Anarivony isan-kerinandro ireo mponina avy any Androy no mifindra-monina noho ny aitanjy izay vokatry ny fahasimban'ny tontolo iainana araka ny tatitry ny vondrona iraisam-pirenena misahana ny fifindra-monina. Ny faritra Avaratra sy Andrefana no tena andehanan'izy ireo. Anisan'ny faritra andehanandreo ampifindra-monina avy any Androy sy any ao Menabe ary misy amin'izy ireo mihitsy no ao amin'ny ala rovan'ny Menabe Antomena. Anisan'ireo safidy izany Soanavela fito mianaka. Tiantotony ala ay boaka Androy agny fa tsisy fivelomagna hatao ay tiagny satria tsy latsaka ioragnay satria fa simba ny tontolo iainagna mahay agny. Nandeha toy mizay zahay hipay fiveloma. Zay nandehana ay atoy io. Tamin'ny firy taona? Zahay zany tamin'ny 2012 niavy tatoy. Taorianan'izay hoe betsaka ny olona avy any no hoe lasa nanantona anareo taty. Izy aloha maro avao koa ty ndaty bakagny fe misy zany tsy fianakavian-tegna, misy fianakavian-tegna ny sasany. Satria tsy zaka ty hipetraka ao, ioragnay tsy latsaka, famboleagnay tsy manjary. Fa zahay nilay. Malona ny fisian'ny fifindra-monina ao Menabe Antomena dia nanomboka ny volana Desambra 2024 nihetsiky ny fikambanana iraisam-pirenena misahana ny fifindra-monina amin'ny alalan'ny tetikasa REAP na ny appui à l'autonomisation et à la promotion des femmes à Madagascar. Ity tetikasa ity izay mampirisika ny fampandraisana andraikitra ny vehivavy amin'ny fandaminana disadisa momba ny fitantanana ny ala. Nisy ihany koa ny tosika omena azy ireo amin'ny fivelomana maharitra ary asa fivelomana mitarika ny olona miala amin'ny antsaka sy ny fandoronala. Napetraka ny komiti-mbehivavy amin'ireo fokontany folo manodidina ny Menabe Antomena izay ahitana mpikambana 50 amin'izao amin'izao fotoana izao. Raha tsika mahafantatra mihitsy fa misy eto Madagasikara zany fa findra-monina ny olona avy any atsimo makaty amin'ny faritra Menabe makany amin'ny faritra hafa ihany koa. Dia ny Organisation internationale pour l'immigration nanomboka tamin'ny Décembre 2020 zany efa niasa taty amin'ny faritra Menabe satria tena hiantra-kany io fifindra-monina tsy voafehy io mihitsy ny faritra arovana aty amin'ny faritra Menabe Antomena satria ireo olona mpifindra-monina dia mitady asa fivelomana. Dia ny asa fivelomana ataon'izareo nefa dia mifanaovana atsaky fanetehana an'ireo ala ireo dia lasa nisy fahasimbana betabeta atao amin'ny faritry Menabe Antomena zay zava-misy zay. Niona mivantana tamin'ny komiti-mbehivavy Menabe Antomena ny ministra ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjavy Dr Rarinirina Bomiavy sy Vainala niaraka tamin'ireo mpiara-miombonantoka samihafa ny ONG Fanamby ary ny OIM ny 13 febroary lasa teo amin'ny commune Marofandly. Sarobidy ny fiarovana ny ala izay sisa tavela ary mitoy ny etsika tolérance zéro araka ny nambaran'ny ministra ny tontolo iainana tao anatin'ny dinika niaraka tamin'ny komiti-mbehivavy. Misy fotoana ny ministera ny tontolo iainana somary hentitra nametraka ny lalàna ary izay zavatra izay dia tsy maintsy ataontsika satria izay no asa nametrahany filoha tsy zaho ty eo amin'ny toerana mamerina ny tandalàna ao amin'ny resaka ara-tontolo iainana. Tsy misy olo faly hanagadra olo zao, tsy misy olo faly hanimba tsako zao raha tamin'ny toerana tokony hisy azy fa zay ty lalàna ny faritra arovana.
ny faritsarovana ny alafaly dia tsy afaka hanaovantsika fambolea, tsy afaka hanaovantsika fangalavolamena, tsy afaka hanaovantsika tetikala sy fikapana hazo. Mamerina an'izay lalàna izay isika satria anjaran'ny ministeranay no hanisisa miaro ny tontolo iainana. Lafa ministera io koa milavolefina dia potika ty tandrokan-drazantsika ty. Ary izay mahasarotra ny asanay. Ministeran'ny tontolo iainana izao ty tsy miresaky ny anio sy ny kibo avao fa tsy maintsy miresaky ty amaray. Ino ty havelantsika amin'ny anakitsika reo. Ity dinika ity izay nanaovana ihany koa ny tombanesaka amin'ny fanatanterahana ny dedikasa rehab. Anisan'ny mba antoerana tamin'ny filan-kevitry ny minisitra ihany koa ny famatsim-bola avy amin'ny banky iraisam-pirenena, ny USAID, ny vondrana européenne ary koa ny firenena mikambana entina matsiana ireo fandaran'asa toy ny gouvernance des infrastructures et la connectivité, ny PIN na ny programme indicatif national sy ny maro hafa. Eo ihany koa ny fanatanterahana ny foto-drafitr'asa eto an-toerana toy ny fametrahana ny transport par câble eto an-drenivohitra izay ho tanterahana alohan'ny lalao ny nosy ny taona 2024 vola ravoavy. Mirindra ny fiarahany eo amin'ny Madagasikara sy ny mpamatsy vola raha notatitra ny filan-kevitry ny ministra $7,000 no famatsim-bola ho azo avy amin'ny banky iraisam-pirenena mahakasika ny sehatry ny fitanterana sy ny angovo tafiditra ao anatin'ilay fandaran'asa gouvernance des infrastructures et la connectivité eo am-pandinihana miaraka amin'izany ny fitondrana sy ny banky iraisam-pirenena ankehitriny mitoy ny fiara-miasa sy ny fifampidinihana eo amin'ny lafiny rehetra mba tanteraka ireo tetikasa rehetra izay efa voafaritra sy mbola mafisina miaraka amin'ny vondrona iray ity €7,000 no famatsim-bola azo avy amin'ny vondrona européenne tafiditra amin'ilay tetikasa antsoina hoe PIN na ny programme indicatif national anatin'ny andiany faraky ambin'ny folo eo amin'ny Fonds européen de développement mandritra ny taona 2024 fito amby 2024 no naovana ny tetikasa. $7,000 no fanampiana entiny USAID ho an'i Madagasikara eo amin'ny sehatra maro ara-toe-karena sy ara-tsosialy. Fandaran'asa 540 misahana tetikasa 770 kosa no entiny firenena mikambana na ny antsoina hoe système des Nations Unies eto amintsika ary izorany fiara-miasa ankehitriny eo andalam-pametrahana ny lamina vaovao isika ankehitriny ao anatin'ilay antsoina hoe plan cadre de coopération des Nations Unies pour le développement durable. Ireo tetikasa rehetra iarahana amin'ireo mpamatsy vola dia natao mifanandrify amin'ny PEM izay mamaritra ny fanatsarana sy ny fitantanana entiny fitondram-panjakana. Eo amin'ny sehatry ny fitanterana an-tanàn-dehibe fantatra fa ho tanterahana ny fametrahana ny tetikasa transport par câble zotra roa no fantatra fa ho fitaina atao anatin'ny roa taona anosy Ambatobe andehanana ao anatin'ny 30 minitra zotra mirefy sy 5.20 kilometatra antsoina hoe zotra mena na ligne rouge ahitana fiantsonana 4 sy pilona misy 7.20 anosy Ambandia ao anatin'ny 10 minitra zotra mirefy 2.10 kilometatra antsoina hoe zotra mavo na ligne jaune ahitana fiantsonana 8 sy pilona misy 7.50 vinavinainy eo amin'ny 7 sy 2 alina ka hatramin'ny 7 sy 3 alina no mpandeha ho voatatitra isan'andro ho fitaina meloha ny anaovana ny lalaon'ny nosy eto amintsika ny taona 2024 ny tetikasa. Ampitomboina ny famokarana herinaratra eto Madagasikara ka 700 megawatts no tanjona hatramin'ny taona 2024. Nakatoavy ny filan-kevitry ny ministra ny fampahafantarana ny lamina ny tsena hoentina natanterahana ny fitateran'ireo milina fanadiovan-drano ho an'ny faritra androina ny machine de désalinisation izay efa ao anatin'ny seranantsambony Tomasina. Ampiarina manomboka izao ny maimaimpoana ny famondrana sy fizaram-pananana vokatry ny lova ho an'ireo taranaka nateraka indray aman-dreny mivantana entina namaivanana ny fahasahiranana noho ny fisian'ny COVID-19. Mihoatra ny 700 ireo mpivarotra afaka misehatra eo amin'ny tsena vaovao eto Beoriska ety tanjona hoy ny ben'ny tanàna na inandria Citroën ny hanomezana toerana mendrika madio sy milamina ho an'ireo mpivarotra sy ho an'ireo mpanjifa ihany koa tsy tombony abaloha amin'izany. Afaka volana vitsivitsy dia isy ihany koa ny fitokanana tsena hafa toy ny any amin'ny nosy Sikom 67 hectares nanamafy izany indrindra moa ny gouvernoura ny faritra Nalamanga era Somarmaka ary nilaza fa fiatombohan'ny asa ihany izao fitokanana foto-drafitr'asa izao fa mbola hitohy hatrany ireo asa samihafa. Deraina manokana ny fitsanganana foto-drafitr'asa toy izao hoy ny ministry ny indostria ny varotra sy ny asa tanana. Anisany tafiditra ao anatin'ny ezaka fanatsarana sy fandaminana ny tanàna ihany koa hoy ny ben'ny tanàna ny fitantanana ny parking sy ny fako eto andrenivohitra efa mandeha ny ezaka rehetra manodidina izany.
eo amin'ny resaka fandriampahalemana indray misy ny fepetra vaovao izay horaisina toy ny fanovandravitra amin'ny faritra samihafa eto amin'ny nosy andeha rahantsika ny fanadiadiana eo amin'ny sariny vola ravoavy sy Tsira Kotoarsan. entina namafisana ny sehatry ny fandriampahalemana dia apetraka amin'ny faritra samihafa eto amin'ny nosy ny zone de défense et de sécurité zany dia tafiditra amin'ny fanatanterana ny fanovandravitra sécurité folo ao ny ankarana andeha any akara fantsika any tapany andrefaniny ikopa eto Tananarivo Pangalana ny amin'ny faritra Tsimatsinanana iny Tsirbiana tsy afajavona ny Fianaratsoany Matanana ny amin'ny Tsimatsinanana Ndringitra ny Tsirabe sy Tsiromandidy iny izy koa misy tao any Mandrare any Atsimo zany sy Fierenana any Atsimo hitanao reo zany fa mena anarana tendrombohitra na renirano zany reny région reny zone de défense et de sécurité reny mba hapagasikasy azy kokoa ary mora ny fametrahana ny an'ireny toerana reny zay anatina ataontsika hoe fitambarana ara-géographie zone géographique zany zay mazava tsara kokoa marina fa reny zone de défense et de sécurité reny dia tsy manapaka velively andro région administrative ankehitriny fa kosa mety hoe misy région roa na telo anatina zone de défense anankiray na roa ohatran'izany dia eto Antananarivo moa zany dia hoe zone de défense et de sécurité ny kopa zay miavaka manokana satria eto le maromaro kokoa reo andeha tafika ary ngezangeza kokoa reo point stratégique zany. Général de brigade Montrouge John Fitzgerald dia voatendro lehibe ny commande ny ZDS Ankaravaratra ao Antsiranana. Général de brigade Germain Théodore Emile lehibe ny commande ny ZDS Ankarafantsika any Avaratra Andrefana ao Majanga. Général de brigade Andriambao Ramis Anantenaina lehibe ny commande ny ZDS Tsirbina ao Morondava. Général de brigade Saifoudine Nandrasana Sanali no voatendro isana ny ZDS Ecupa Centre. Général de brigade Dera Zafindravalo Mananarivelo Didier lehibe ny commande ny ao amin'ny firenena Tsimandrefana ao Toliary. Général de brigade Randrianantenaina Félicien Arthur commande ny Matatana Atsimo Atsinanana ao Manakary. Colonel Rakotoarso Andriantsoavina Henri Jocelyn dia voatendro lehibe ny commande ny ZDS Pangalana Atsinanana ao Tomasina. Colonel Razafi Andriana Voany Ratsetra Nairivo no isana ny ZDS Andringitra Voatany ao Fianarantsoa. Midina ifotony jery ny fanamboarana lalan'ny atody niaraka tamin'ireo sy no mpamatsy volany avy eo amin'ny délégation izay tarihan'ny gouverneuran'ny faritra Analamanga mandeha ny asa araka ny fanamariana izay nataon'izy ireo ary tsara kalitao tokoa izany andeha rahantsika ny fanadiadiana eo amin'ny sariny Tsira Kotoarsan. Tepolo isanjaton'ireo atody jifainy eto Madagasikara dia avy ao amin'ny commune Tanety Mazaza Ambohidratrimo izay andalovan'ny lalan'ny atody araka ny nambaran'ny ben'ny tanàna dia zava-dehibe ny fanamboarana amin'ny lalana mba hamoahana ny vokatra. Eto amin'ny toerana santé anankiray misy zao misy fanamboarana tetézany ity eto amin'ny commune Tanety Mazaza district Ambohidratrimo faritra Analamanga amin'ilay lalana atao hoe route des œufs izay fanomezana avy amin'ny fanjakana sinoa men'ny gouvernement malagasitsika zany. Eo amin'ny 20 kilomètre tsalatsaka kely eo ty lalana ty ary misy sampanana anankidimy mampitoy an'ireo fokotany maromaro izay misy piopy lalan'ny atody ny anarany dia ireo toerana rehetra izay misy ny piopy akoho lehibe sy ny antonotony sy ny salatsalany zany dia andehanany ty lalana ty. Ny tena nahanton'ity lalana ty zany dia mba hafahana mamoaka an'ireo vokatsareo fa ny lalana ty teminay ty tamin'ny 3 taona lasa dia lalana 7 kilometra monja dia alainao anatin'ny adiny ray sasany rehefa mitondra atody fa ankehitriny kosa na mbola tsy vita ny lalana fa mpanamboarana reto mpitao raharaha sinoa reto dia atao anatin'ny 20 ka hatramin'ny 3 minitra monja zany hoe fa zava-dehibe ho an'ny olona ety zany na ny fitaovam-pitaterana ety ihany koa reo super efa antitsy efa 50 taona reo mpandeha ety aminay nangataka atao mety ateny zay mba asivo Mercedes T 508 reny fa no ny aratsy ny lalana dia tsy nahazo an'izany fa nisy reo tanimbary sy ny tanety efa voatototra mbola tsy nahazo nanery ary izay nanaovana antsoavy etaona zany amin'ireo tompona ndraiky tsy mikarakarana zany fanonerana ny fahasombana ateraka izany fanamboaran-dalana zany. Nisy ny sakana tamin'ny fanamboarana ny lalana saingy efa manao izay ho hafa ny fitondram-panjakana mahany izany olona amin'izany. Nidina ty toerana izay nijery an'ity lalana ity
hoe mandroso ny asa ary miasa ny fitondram-panjakana dia ny araky ny tenin'ny be ny tanàna teo zany dia fanonerana ny reo trano-rava sy ireo tanimbary totofana zany iny no sakana kely zany amin'ny tsy fahavitan'ny asa eo amin'ny fito volana sy 5 volana eo zany sisa dia vitaina ny asa dia izay no resaresanay ao ministère d'aménagement du territoire zany mba hijerevana an'izay sy accélérena an'izay procédure rehetrarehetra zay dia zay no anisan'ny dinanay ty fa hitantsika fa mandroso ny asa ary tsy mijanona ny asa ary zay no nangatahan'ireo sono teo koa hoe mba jereo zay ao amin'ny lafin'izay satria an'izay anjaran'ny fitondrana malagasy zay aty dia mamokatra atody sy akoho aty ary tena tinga mampamatsy raha Madagasikara tena indrindra dia fahitan'ny anazy dia hoe hoe mba aingana mivoaka aingana ny vokatra ary vao hoe mampiroborobo an'ilay fiompiana zany midina ifotony nijery ny asa fanamboarana ny tetezana ao an-toerana moa ny gouvernoura ny faritra Analamanga tamin'izany ihany koa nanambarany fa ho amboarina avokoa ireo lalana eto Analamanga mba hamora ny fivezivezen'ny olona sy ny entana. Notokanana androany ny tsenan'ny Behoririka foto-drafitrasa lehibe izay entina nomezana toerana tsara ireo mpivarotra hita amin'ny faritra iray avokoa moa ireo entana izay ilain'ny mpanjifa ary avy hatrany ary ny tadi-baovao. Mihoatra ny valonjato ireo mpivarotra afaka misehatra eo amin'ny ity tsena vaovao eto Behoririka ity tanjona hoy ny ben'ny tanàna na inandria-tsitohaina ny hanomezana toerana mendrika madio sy milamina ho an'ireo mpivarotra sy ho an'ireo mpanjifa ihany koa tsy hitombo ny abaloha amin'izany. Mandato ariary isanandro ka tsy ampitomboiny izy io be ny feo efa nandeha hoe ho lafo be ny fidirana ato tsy marina zany mitovy amin'izay nalohany teo amoron-dalana dia manjato ariary no alohany eto fa eto izy misy tafo misy rivotra misy fanadiovana ny bloc sanitaire eto dia aloha izy tambatra mba ahafahany mpanjifa mandeha amin'ny toerana iray rehefa mitady entana fa tsy mandeha amin'ny lalana. Afaka volana vitsivitsy dia isy ihany koa ny fitokanana tsena hafa toy ny any amin'ny nosy sy koa 67 hectares nanamafy izany indrindra moa ny gouvernoura ny faritra Analamanga era Somarmaka ary nilaza fa fiatombohan'ny asa ihany izao fitokanana foto-drafitrasa izao fa mbola hitohy hatrany ireo asa samihafa. Zao foto-drafitrasa ny zavatra natsangan'ny commune dia fitombohana zao manomboka manisa zany tsika zao ny fitokanana zavatra vitan'ny commune Antananarivo atao tarana Antananarivo manomboka manisy tsika zao tsy mijanona efa tsy tonga 2023. Dia raina manokana ny fitsanganana foto-drafitrasa toy izao hoy ny ministry ny indostria ny varotra sy ny asa tanana. Anisany tafiditra ao anatin'ny ezaka fanatsarana sy fandaminana ny tanàna ihany koa hoy ny ben'ny tanàna ny fitantanana ny parking sy ny fako eto andrenivohitra efa mandeha ny ezaka rehetra manodidina izany. Nitondra fanazavana mikasika ireo foto-drafitrasan'ny commune Antananarivo renivohitra ihany koa ny ben'ny tanàna indrindra fa mikasika ireo toeran'ny commune saingy nisy ny varotra tsokosoko. Ny EPP moa nisy fifanarahana tamin'taona tamin'izay olona nangalatra ny tamin'ny commune tamin'izay ary izay fifanarahana izay tsy maintsy toizay foana ny fanatsarana ny foto-drafitrasa no anisan'ny andrifitra ny commune. Araka ny fantatrareo efa 2020 zao ny EPP ho avozona tanteraka amin'ity armino fa amin'ity volana ity na volana manaraka mbola moro fanjaratsika lavatsika ary ampitomboana anisan'ny EPP ho avozitsika. Fanavozana EPP zany ny tambon'ilay tany. Ny fanarahany zareo tamin'izay fanavozana ny commune tsy tia ny tambony ty anisan'ny fifanarahana izay natao satria araka ny fantatrareo efa manomboka mamerina ny tany aty amin'ny commune izay olona nakazy tamin'ny fotoanandro ty tany ity dia tany nangalarina tamin'ny commune ary zao eto ny ramatosolombavavahoaka niady tamin'izay fa zao zany efa tafaverina aty amin'ny commune ny taniny anisan'izany ny tany misy an'ny kaserne rapompier any Analamahitsy izay ambala fanorenana zao. Mitaraina ireo mpivarotra manamorona ny biraon'ny asa vaventy sy ny fanajariana ny tany any Ambatondrazaka satria nomeny ny manam-pahefana 30 andro izy ireo mba hialany amin'ny toerana ahitana ny asa fiveloman'izy ireo. Manao antsoavo ny fitondram-panjakana moa izy ireo hijery akaiky ny toetra raha amin'izao fotoana izao Daneux Janosia. Tsy mankasitraka ny fanesorana azy ireto ireo mpivarotra manamorona ny biraon'ny asa vaventy sy ny fanajariana ny tany Ambatondrazaka ireto. Araka ny fanazavana dia nomena 30 andro izy ireo mba hialana eto amin'ity toerana ity. Fotoana
zao nefa dia manjary misy ny hoe miala nareo fa manakona ny devant travaux fa avy aminay iny mahatonga ny fisakanana tsy hatonga ny lalana RN 44 vita tavotsy miala zahay dia zay tokony mahatonga anay manao an'izao fitaraina zay satria tereny confinement zay ny retina nahazo ny raha nahita teo dia zao koa nefa tereny maintsoahatra raha tia amin'ny faritra loatra misy anay dia raha hiala zay dia iza ny tany anay satria lehibe zay dia vakomanany tena amin'ny toeran'io dia manao antsoavo amin'ny fitondram-panjakana mahefa ny zavatra rehetra zay indrindra fa ianao andriamatoa filoha République ya Madagascar fantatra fa tia vahoaka ianao dia ianao koa andriamatoa ministre fanajariana ny tany mangataka aminareo izahay mba jereo izay vahoaka madinika satria nareo sisa ny anitarainanay efa nisy ny taratasy nalefa tamin'ireo tompon'andraikitra eto Ambatondrazaka fa saingy mbola tsisy valiny izany voalohany zay nandefa taratasy maromaro teto amin'ity tanàna Ambatondrazaka ty zany hoe tany préfecture en commune sosikevitra narosinay tompo nangatanay fanatsarana tompo fa raha hoe fanesorana anay amin'ny toerana zay fivelomanay ao ny fitadiavanay ny herim-ponay rehetrarehetra efa natotonay ao sarotra aminay zany tompo fa zay efa nanome sosikevitra hoe raha nendriky ny tanàna no jerena omenay ary afaka zay na dia hoe mafy aminay ary anao pavillon manara-penitra niezaka niaka fanampanahavana tamin'ny tompon'andraikitra voalohany eo amin'ny asa vaventy sy ny fanajariana ny tany aloatra mangoromo ny mpanao gazety taorian'io tranga io fa saingy mbola tsy afaka anazava izany izy tamin'ny antso antsofin-davitra natao aminy anefa ity farany dia tsy anaiky hatramin'ny farany ireto mpivarotra ireto ka ho hita eo ihany ny tohiny lehilahy lehibe iray no voasambotry ny polisy rehefa nolazaina fa namosavy tetsy amin'ny 67 hektara atsimo olona roa nandeha moto no notafian'ny dahalo sy norobain'izy ireo tany bodana 7 kilometatra tsy hiditra ny Nambato Finandrahana andeha ho arahantsika ireo vaovao tapatapany lehilahy lehibe iray 7 taona nisamborin'ny polisy teny amin'ny faritra 67 hektara atsimo intsy tokony ho tamin'ny roa maraina satria voalaza fa namosavy araka ny fampitam-baovao iray dia nisy nahitany britana ny voakaly ity rangahy ity ka dia niantsony manodidina polisy tratiaka teo amin'ny toerana voalaza izy izay tsy nanao akanjo intsony ka dia noentiny ireo mpitandro filaminana tany amin'ny bureau ny polisy avy hatrany natao fanadihadiana olona iray naratra ary lasa ny entana sy volana mandritra ny fanafiana izay nitranga tany Bodana 7 kilometatra tsy hiditra ny Nambato Finandrahana araka ny fampitam-baovao dia dahalo roa lahy no nanakana moto nitondra olona roa nipotra tampoka izy ireo ka tonga dia nitoraka lefina ny ireo mpitondra moto naratra teo amin'ny kibony moa ilay nitondra ny moto ary dia nianjera ny iray kosa tsy naninona ka afaka nitondra ny namana naratra nakeny amin'ny hopitaly moto iray very nisy nangalatra tany Namorona distrikt Mananjary ny volana oktobra 2024 no hita tany amin'ny toerana fanamboarana fiara sy moto tany Iosy 5 volana teorina efa voovan'ireo mpangalatra ny loko sy ny bikan'ilay moto lehilahy telo tomponantoka tamin'ilay alatra kosa no voasambotra 27 ary 5 taona izy ireo reto faran'izay ampamerikeloka amin'ny alatra moto toy izao mitohatra ny fanadihadiana taorian'ny favakisan'ny centrale fiscale A ny 13 febroary 2024 teo dia nisy namaky ihany koa ny centrale fiscale B tao Antsirabe omaly matinovin'ondro jiolahy tamin'izany ny mpiambina araka fantatra dia vola valo tapitrisa ariary izay tao anaty kofra ihany koa no very tamin'izao fanafiana izao tahaka ny fanao isa-taona nanomboka tamin'ny taona 7 dia misy hatrano ireo mpianatra izay omen'ny fondation Hiroshi Ushida vatsim-pianarana na lelavola entiny izy ireo anohizana ny fianarany sy hamitany ny fianarany tamin'ity taona ity moa dia mpianatra misy 7 izay mendrika tamin'ny sekoly ambony no nisitraka izay vatsim-pianarana izay raha telefona izay hatramin'izay andeha ho arahantsika Jemima Daniel sy Mamy Rasoanaivo mampirisika ireo mpianatra vitany fianarana sy ezaka hatrany hanatsara ny fahaiza-manaony sy lofa amin'izay fianarana izay ny fisiana fanohanana ataona fikambanana tahaka izao ataon'ny fondation Hiroshi Ushida sy ny Daiho Corporation izao tamin'ny taom-pianarana 2024 dia mpianatra misy 5 no nahazo vatsim-pianarana vola mitentina ray tapitrisa ariary avy izay natolotra ireo mpianatra androany teny Antanimora ka isany nahazo tamin'izany ny mpianatra mendrika tao amin'ny sekoly ambony polytechnique Diego Rajoarson ny Marcelo
mention génie civil, parcours, travaux publics et aménagement. Le fampianarana ty zegny avancena koa amile tanjona zay tegna ireny satria volany marangaha fiteny zay tsy volany be padoko i avancé zay zany le fahazongany université mba tsy hoe tsy mody very zany ezaka nataotra amizay satria mba mampirisika amina manamba hianatra koa zany amin'ny fahazonga le bourse karaha ty zay. Isan'ny nahazo ity vatsim-pianarana ity ihany koa ny avy ao amin'ny espa vondovorona. Ty bourse ty zany sady fampirisiana ny promotion irena ezaka kokoa dia fanampiana ho an'ny mémoire ho avy zao sady fanomanana ny ho avy koa zany. Akoatra izy roalahy ireto dia nisitraka ity vatsim-pianarana ity ihany koa ny mpianatra mendrika tao amin'ny ISPM, ny espa toliara sy ny ST Antananarivo. Hatramin'ny taona 777 dia mpianatra miisa 720 no efa nisitraka ity vatsim-pianarana ity. Isan'ny nanome voninahitra ny fanolorana an'ireto vatsim-pianarana ireto moa androany ny maso ivony Japon miasa sy monina eto Madagasikara ary nambarany fa isan'ny manamafy hatrany ny fifandraisana eo amin'ny Madagasikara sy Japon izao hetsika izao. Anisan'ny mampiavaka ny Madagasikara amin'ny faritra menabe ny baobab, manoloana ny fahasimban'ity farany moa dia nisy ny hetsika fambolena baobab sy anakaraka miisa 2 ny toto-tsaina atao amin'ny allée du baobab atao Morondava izay nitarihan'ny ministry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy ny talata teo andeha arahantsika ny fanadihadiana vola ravoavy. Azo afantarana ny Madagasikara sy menabe rak'izao tontolo izao ny baobaba mitombo anefa ny fampitehan'izy ireny malonja indrindra dia zanaka baobaba sy anakaraka miisa 2 no nivolena nandritra ny fambolekazo notarihan'ny ministra ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy ny talata teo tany amin'ny allée du baobaba ao anatin'ny commune ambanivohitra Bemanonga Morondava. Ireto baobab reto arak'ilay lazaiko foana hoe vakoka iraisam-pirenena mihitsy ary zava-dehibe loatra ny hitandrovantsika azy ireo toy ny anak'Andriamasina satria olona 3 alisa taona farafahakeliny ny tonga mitsidika azy zany hoe tena loharano karena ho an'ny faritra ary reharehan'ny firenentsika reharehan'ny faritra menabe fa reharehan'ny Madagasikara ihany koa. Tsapa fa marobe ny baobab tao anatin'ny taona vitsivitsy no potika na may zany na ilay potika ilay rano maloto araka ny lazaiko teo izay niteraka ny tsy fahasalaman'ny sasany tamin'izy ireo dia mamboly moa zany isika ary manosika izay le politique de restauration manarina ihany koa ny simba fa tsy manao reboisement tsotra fotsiny ihany dia izay zany no antony safidiana hoe baobab mihitsy miaraka amin'ny anakaraka no novolena tetỳ amin'ity allée des baobab. Ireo mpisetra samihafa anisan'izany ny avy amin'ny faritra ny sampandra-panjakana ny sehatra tsy miankina ary ny mpianatra no ny fanometanana tamin'ny ministeran'ny tontolo iainana tao anatin'ity hetsika fambolekazo tao Morondava ity anisan'ny nandray anjara amin'izany sy ny avy amin'ny fitalevam-paritra ny ministeran'ny mponina. Maha hoe ministeran'ny mponina zay dia tsy maintsy manao ohatra foana zany eo anatrany vahoaka fa ilaina ny fambolekazo satria tsy afa miaina zany tsika raha tsy ho anivon'ny tontolo iainana zay ataontsika hoe tontolo iainana zay mahafapo anjakany voary rehetrarehetra ka manentana ny mponina zany amin'ilay fambolekazo mba hikolokolo zany amboly hazo ary tsy ho kivo mihitsy satria Madagasikara maintso moa ny tanjona araky ny vina zay napetraky ny filoham-pirenena dia manentana antsika rehetra ary izay koa zany ministeran'ny mponina mbola amin'ny andro ny 20 marsa dia mbola fambolekazo ihany koa no tanterahana aty amin'ny Betesda izay arahana animation culturelle ihany koa mba fanentanana ny mponina indrindrindra moa zany ny vehivavy izay ataontsika hoe ohatra 500 zany dia fampandraisana anjara ny vehivavy zany tena zava-dehibe satria raha ohatra hoe mihoatra 500 ny mponina no mikarakara ny hazo dia mety tanteraka ny vina. Toerana mahasarika mpizahatany ny allée des baobab mpizahatany hatramin'ny 3 alina isan-taona no nitsidika ny teto ny lohan'ny valan'aretsina Covid-19 entina indrindra natsarana ny kalitaon'ny fandraisan'ireo mpizahatany ary alamafisana ny fiarovana ny tontolo iainana nisy ny fanaovatsy ny mpifanaraha-piaramiasa teo amin'ny sekoly mpampianatra momba ny fitantanana ara-mpizahatany Vatel sy ny CNRF Centre National de Recherche en Écologie Forestière na ny fitoeram-pirenena manao fikarohana sy fandalinana raha tontolo iainana sy ala izay natrehany ministra ny tontolo iainana nanomboka ny taona
2024 no nisy ny fiofanana momba ny fandraisam-bahiny sy fandrahoan-tsakafo nomena andreo tanora sahirana vao Morondava sy Belo ary mahatratra 70 areo efa nahazo tombontsoa tamin'izany. Mbola mipetraka olana ho an'ny fizantany amin'ny Allée de Baobab nefa ny faratsin-dalana izay nitaraina ny ben'ny tanàna ny Bemanonga. Olana ho an'ny faritry Menabe ny fahasimbany lalana ao atoerana indrindra fa ireo mihazo ny toeram-pizahantany ao atoerana ho iatrany ny ben'ny tanàna ao amin'ny commune ambanivohitra Bemanonga amin'ny fanamboarana ireo lalana simba ireo moa dia manao antsoavy ny tompon'andraikitra ny tenany Tadibaovao Vola Ravoavy. Mbola mipetraka olana ho an'ny fizahantany ao Menabe ny faratsin-dalana mihazo ireo toeram-pizahantany malaza toy ny Allée de Baobab. Lalana mamotaka ary feno rano no hita rehefa amin'ny fotoam-pahavaratra toy izao. Ny ben'ny tanàna ny commune ambanivohitra Bemanonga dia miantso ny tompon'andraikitra ny anamboarana ny lalana any an-toerana. Rahantsika mahita moa ny lalana mahazo ny Allée de Baobab iny hatrany Belo sur Tsirbina ohatra ny tena tsy ohatra zany fa tena efa ela izy io ny ratsy ary miaratsy mihitsy hatramin'izao ka izay no mahatonga anay ato amin'ny commune Bemanonga izay fitaraina izay any amin'ny fitondram-panjakana sy tompon'andraikitra rehetra any mikasika ny lalana io fa tena mampitaina ny mponina ary sika mihitsy koa ary indrindradrindra ny mpizahatany eto amin'ny Allée de Baobab izao ko dia manantena an'izay fahavitany lalana zay eto amin'ny Allée de Baobab indrindradrindra zay. Nisy teo amin'ny 5 taona lasa zay ngamba ny raha tsy diso nisy lalana tapaka tato amin'ny filazanay aty moa zany ny Renalahamba zany hoe Baobab jumeau eo zany nisy lalana tapaka tamin'izay fa tamin'izao moa no ny tsy fampianarotsakorana dia ohatra ny eo ihany fa tsy tapaka intsony izy izao fa na dia izany azy tena miaratsy ratsy. Ny alohan'ny valanaretsina Covid-19 dia manodidina ny 3 isan-taona ny mpizahantany tonga ao Menabe mitsidika ny Allée de Baobab. Amin'izao fotoan'izao dia sahirana ny mpandrarara mpizahantany ary ny mponina ao Bemanonga satria dia zara raha misy ny mpizahantany. Nanatanteraka ny adidiny amin'ny ezaka fandrakofana alan'i Madagasikara ihany koa ny fianakavian'be ny filatevam-paritry ny Hetra Laotra Mangoro tany Ambody Akondro Ambatondrazaka izy ireo no nanatotosa ny fambolen-kazo ny herinandro lasa teo andeha hoarantsika ny Tadibaovao miaraka amin'ny Daniel Janusia. Nanatanteraka fambolen-kazo ny fitalehavam-paritry ny Hetra Laotra Mangoro ny zoma 20 febroary lasa teo. Zanakazo akasia miisa 300 no novolenizy ireo teto Ambody Akondro Ambatondrazaka. Nitarina ihany koa ny aro afo mba hiarovana ity toerana mpamatsirana fisotro madio any Ambatondrazaka ity. Fitalehavam-paritry ny Hetra ato amin'ny faritra Laotra Mangoro miaraka amin'ny mpiara-miasa rehetra avy amin'ny Fiketra, Moramanga, Andilamena, Paraparavoly ary ny Ambatondrazaka. Ny zahatra nataonay teto dia niara-mentana amin'ny asa fambolen-kazo ho fiarovana ny tontolo iainana eto amintsika. Ny antony safidinan'ity toeran'ity moa zany ranomarina dia eto amin'ity faritra Ambody Akondro ity no ahitantsika ny loharano izay mamatsy rano ny tanàna Ambatondrazaka. Tsy zareo avy ao amin'ny Hetra ihany no nanatanteraka izao fambolen-kazo izao fa dia nandray anjara ihany koa ny fikambanana Sinoa Malagasy Diloaka Loatra ny alahady 20 febroary teo. Zanakazo akasia miisa 500 fototra no novolen'izy ireto teto amin'ny tokotany malalaky ny Don Bosco Tanamandroso. Sinoa Malagasy dia manatanteraka ny fambolen-kazo izay atao aty amin'ny Tanamandroso eto tapin-tanàna Ambatondrazaka ihany izy io eto dia misaotra betsaka ny Montpère Angelo namiany tany izay nambolena ny zanakazo. Ny toerana ny nambolena azy satria voalohany indrindra aloha dia akaiky ny tanàna misy anazy mba mamehendry ny tanàna Ambatondrazaka. Eo koa misy ny olona izay fampiara-miasa aminay afaka manara-maso ireo zanakazo. Samy manatanteraka fambolen-kazo avokoa amin'izao fotoana izao na ny mpanao politika, orinasa, fikambanana izay tanjona iray dia Madagasikara rakotrala. Entina ampahafantarana ny kolontsaina ananan'i Madagasikara amin'ny foko 12 dia misy ny hetsika ara-kolontsaina izay hitondra ny anarana hoe tsara tarehy Madagasikara entina hanasongadinana izany. Ny hetsika moa dia entina hanasongadinana ny maha malagasy. Andeha hoarantsika ny fanadihadiana Jemmy Mara Daniel sy Mamy Rasoanaivo. Ny tsara tarehy Madagasikara tompoko dia fampisorotana sy fampafantarana kokoa ny kolontsaina
foko vanafolo misy eto Madagasikara. Mitandrina mba ampisongadina ny kolotsaina ny faritra zay neviany reto ankizy reto, ohatra hoe foko betsileo, foko sakalava, foko vezo zay any amin'ny faritra iviany reo. Ary marina eto koa ny tsaratarehy Madagasikara dia rehefa tonga fandehanana makany amin'ny faritriny dia ny zavatra ho karakaraina ihany ny gastronomie locale koa no hoe arahana amin'ny resaka tsaratarehy Madagasikara. Ny mahasangafa le misy sy ny tsaratarehy Madagasikara ny tsaratarehy Madagasikara mampisondrona gadona kokoa ny mahamalagasy ohatra hoe vezo, ny fitafy sy ohatran'izao. Donc le zavatra ampisehonao zany fisehoana anankitelo ny tsaratarehy Madagasikara zavatra gasigasy koa fa tsy misy ny télé de place ohatran'izany fa fisehoana anankitelo foana no atao sady mba nitandrona anay fikarakara ny tenako moka fikarakara anazy dia nitandrona anay mba misy création kokoa ho an'ny vehivavy vehivavy tanora eto Madagasikara, ho an'ny miasa ho an'ny tanora sady mba anao promouvoir ho an'ny vehivavy malagasy. Ny rapisy moka ataonay resaka lancement natao ary amin'ny cafétéria ao amin'ny Tsimbazaza fa ny fidirana makany amin'ny province efa tapatsangana ny comité régional any amin'ny régional fa mbola omena eto an-dalana any ny daty fotoana zay karakaraina anazy fa ny grand finale dia tsy maintsy atao eto Antananarivo amin'ny fotoana mapety azy. Totosan'ny talata sy omaly alarobia teo ny tapany faharoa amin'ny ampavalon-dalana mandroso ny Ligue des Champions. Saika nivoaka mpandresy avokoa ireo ekipa lehibe toy ny Bayern, ny Real de Madrid sy ny Manchester City. Andeha arahantsika ny tady vaovao miaraka amin'ny Norbert Akotomalala. Ball into Correa as well, who's still going. He's done well. Oh, he scored a really good goal. Nomotsan'ny Bayern de Munich tompon-taka farany teo an-jaridaina tamin'isa mavesatra 4-0 ny Lazio ekipa italiana nandritra ny lalao mandroso eo amin'ny Ligue des Champions. Na dia maro tamin'ireo mpilalao tompoteran'ny